Eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray dia tsy mitsahatry ny manome tolotra ho an'ireo mpianatra hatrany ny Pré-KS etsy Ankadifotsy. Tolotra hafa indray araka izany no atolotr'ity ivon-toeram-pampianarana ity ka ndeha ho fantarintsika ato anatin'ity fanazavana izay entin'ny tompon'andraikitra Andriamatoa Radanoara Julien ity izay tolotra izay indrindra. Ny Pré-KS moa dia araka ny fantatry ny besinimaro dia manomana concours foana ary amin'izao fotoana izao izany dia mbola misy ny hidirana eny amin'ny oniversite an'Ankatso izany ho an'izay ireo afaka bac vao haingana teo dia ny droit, économie, gestion, sociologie sy ny sisa ary ny faharoa dia ny greffier izay niveau bac afaka manao koa izay vao afaka bac teo sy ny magistrat, judiciaire, administratif, financier. Mbola mandray ny dossier de candidature zany ny ENMG hatramin'izao ary mbola afaka mametraka zany ireo izay afaka bac hanao greffier sy ireo hanao magistrat, indrindra moa zany amin'ny tele-enseignement ze rehefa vita ny fanadinana dia mbola afaka manaraka cours eto amin'ny Pré-KS. Ny fidirana eto amin'ny Pré-KS moa zany dia amin'ny 12 octobre ho avy izao dia hatramin'ny 12 janvier, zany hoe telo volana. Ao anatin'izay moa izany dia na ny greffier dia manao test de preselection tsika dia cours sy exercice. Dia ohatran'izay koa ny ho an'ny magistrat dia manao test de preselection, manao cours, exercice, misy test psychotechnique koa moa izany any amin'ny greffier. Ary ny fahatelo moa izany dia ny an'ny douane, ny agent contrôleur sy ny inspecteur. Ireo izany moa dia tokony hiditra amin'ny 12 octobre daholo dia telo volana hatramin'ny 12 janvier, trois mois izany ilay izy. Ny adiresin'ny Pré-KS eto Antananarivo moa izany dia efa fantatsika, folo metatra ambonin'ny Nectar eto Ankadifotsy, ary ny téléphone dia zéro 33 85 788 55, Zéro 33 85 788 55 na zéro 34 50 zéro 12 zéro 5, zéro 34 50 zéro 12 zéro 5, zay ny Pré-KS eto Ankadifotsy eto Antananarivo. Pré-KS Antsirabe koa zany zay manomana an'ireo dia eo ampitan'ny Shoprite, zany hoe eo Antsenakely. Ambonin'ny PMU zany izy io, zany hoe niova adiresy kely ny Pré-KS Antsirabe fa tsy amin'ny Mahazina intsony fa ao Antsenakely zany, zato metatra amin'ny lalana ampitan'ny Shoprite zay eo ambonin'ny PMU. Téléphone azahoana ny Pré-KS Antsirabe moa zany dia zéro 33 62 380 54. Zéro 33 62 380 54 na zéro 34 46 990 49, zéro 34 46 990 49. Ny Pré-KS Toamasina koa moa izany dia nisokatra ka hanao an'izany fanadinam-panjakana izany koa izay omanina ato ho ato. Ny famintinana izany dia hanao ny fidirana any amin'ny oniversite Ankatso izany Manomana an'izay concours izay izany ny Pré-KS eto Antananarivo, Antsirabe ary ao Toamasina ihany koa, dia ny droit, économie, gestion, sociologie sy ny sisa Dia ny fidirana moa izany dia début octobre izao. Dia ny greffier koa izany dia ho atao izay niveau bac ho an'ny olona izay afaka bac teo sy ny magistrat, judiciaire, financier, administratif satria mbola misokatra izany ny fametrahana ny dossier de candidature eo amin'ny ENMG, Ecole Nationale de la Magistrature et des Greffes, izay mbola mandray an'ireo antontan-taratasy ho an'izay mbola liana. Ka ny eto amin'ny Pré-KS dia manomana telo volana izany fiomanana fiatrehana concours izany ho an'ny greffier sy magistrat, dia 12 octobre ka hatramin'ny 12 janvier, dia telo volana izany izy io, misy test de preselection, test psychotechnique ary cours sy exercice. Dia ao koa zany ny douane dia ny agent contrôleur inspecteur dia manao koa zany am Pré-KS eto ambonin'ny hectare eto Ankadifotsy dia ny any Antsirabe ihany koa ao ampitan'ny Shoprite cent mètres miala am Shoprite ao Antsenakely ambonin'ny PMU dia ohatran'izay koa Toamasina dia raha ohatra ianao liana na am télé enseignement na olona vao afaka bac teo dia efa afaka manatona am Pré-KS zany misoratra anarana dieny izao.